hanafatra an'i lisany zany zany aho mbola tsy tafiditra anaty resaka fifohana môly io ry zandry a rehefa mbola zakan'ny bonbon sucette sy ny composé ny problème lisany a de mijanona amin'io fa ny problème lisany avy eo lisany mifoka môly de tsy zakan'ny lisany le môly de ny naman'ny lisany midebadeba be rehefa tsy mahazaka môly de alefa tsaboina any an-dafy. Fa lisany rehefa tsy mahazaka môly de lasa miboridana eny eny ambodin'ny sotro, miboridana eny amin'ny arabe eny de lasa mihitsy zay zay rehetra rehetra mpifoka môly ty zany a lasa omen'olona tsiny daholo hoe ok zay le môly nefa ny môly fohan'lisany a môly tsy qualité, môly tsy avy any Jamaïque de lasa ratsy ny fijerin'ny olona le ohatrany hoe mahazaka môly zany lasa ohatrany hoe zay zany ohatrany hoe inona be reny zany zay, za teneniko an'lisany a tsy zay mifohako môly zay a ny ahy imagination-ko tonga de lasa lavitra be mihitsiny, lisany zareo mandalo be sarety de mbola manala akanjo lisany aloha zay vao milomano. Fa za isan'andro to de mandany am besarety eny aho tonga de milomano aho to de laniko vit- vitako vetivety io besarety an-javoahangy io satria imagination ko lavitra be hoe manao maillot de bain foana aho isan'andro. Fa raha kombony zany no tena secret fomba fifohana io olo io tsy mila mandeha mianatra izany sy izany satria koziko an'izany zay iza moa no miteny an'izany fa hoe re olona manana diplôme hoe le hoe le hoe Einstein e de Stein e iza niteny an'izany fa tena manana diplôme reny. Iza no nanome diplôme voalohany ny olona nanana diplôme teto amin'ity tany ity? Fa mifoka rongony fotsiny izany tsy dia miaka fa ny imagination izany dia tsy mila mandany fotoana amin'ny resaka fianarana be ohatran'izany fa ny vola lany, ny fotoananao lany, ianao nefa mifoka fotsiny tonga dia lasa lavitra be ny imagination-nao. Za zao tonga dia tantaraiko an'izany fa ny projet-ako manaraka izany zao raha olona normal tsy mahatakatra an'izany zavatra takatro izany mihitsy satria Hita zany zao miakatra be zany ny tahan'ny marenina eto amin'ny eto amin'ny eto amin'ny tanàna e, koviny zany, to de ny projet ako zany zao to de hanafatra écouteur bobaka be mihitsy zany amin'ireo marenina ireo satria inona mahatonga an'ireo marenina ireo tsy maheno raha koviny zany, tsy resaka hanina mihitsy to de hoe lavitra be mibafla foana ireo rehefa mipetraka de rehefa asian'izany zay écouteur to de direct atao amin'ny sofiny zareo de tsy maintsy henony io, eh teneniko an'izany zao le qualité an'le molo a. Rehefa miresaka ihany tsika zany de zaraiko amin'ny vadiko ny projet ako anakiray contre anle sida zany e, za zany tonga de misy projet hoe asiko an'iny écran grand écran be mihitsy zany ah iny esplanade rehetra rehetra iny de mipoitra daholo zany ny MP an'ny olona rehetra rehetra zany ny messenger an'ny olona rehetra mipoitra daholo, koby amizay hoe ny amour de ma vie an'zany ve amour de ma vie an'zany re sa amour de ma vie an'olona be dia be satria misy amour de ma vie an'olona manko an, amour de ma vie an'olona rehetra rehetra. Koa zany de eo zany tonga de tratsa daholo ry Rija a, ry Kevin a, tratsa daholo reny. Any zareo efa mijery dessin animé tsy tonga ao an-tsainy zanjo mihitsy hoe possible tsara mihitsy ny hanafarana an'ireny biby anaty dessin animé ireny eto amin'ny firenena. Tsy koron'izany izany. Mila mifokafoka ny zavatra foanay zany vao mahatakatra an'izany. Zany tsy de mandihy fotsiny hoe venenene de pingouin, venenene de pingouin, tsu tsu tsu. Fa tsy takatr'izany hoe possible ve io ranon'Anosy io asiana frigo be dia be manodidina anazy de sokafana ny frigo de mankeo ampovoany eo daholo ny pingouin. Dia izay pingouin tsy afaka tonga dia solointsika perroquet satria mpiava cousin germain manko ny perroquet sy ny pingouin.